Miarahaba antsika rehetra rehetra vahoaka malagasy sy ny namana mpanaraka moa eto amin'ny tambazotran-tserasera Facebook. Raha ohatra ka nisy an'ireny valin-kafatra moa zany avy amin'ny Docteur Paolo ireny, zay moa no valiako eto androany, de ataoko angambany manana droit de réponse ny tenako. Sanatria tsy hoe ady, tsy ady le izy ny resako azy fa mba hitondrana fanampy fanazavana mba hahafantarantsika ny zavatra tena misy marina hoe inona no nahatonga an'ilay izay ataoko hoe tsy tsy fitovian-kevitra izay angamba no mahalaza azy izay nitarika resaka attaque personnelle izay nataony ahy angambany. Amin'ny fahitantsika azy ary ho azavaiko maha attaque personnel azy hoe taiza no niainga ity zavatra ity. Za raha amin'ny toerako zany tsy tokony zavatra ohatran'ireny no andaniako fotoana fa nefa kosa manoloana ny filazana zavatra tsy marina, tsy rariny, fanasoketana, fanambanimbaniana olona, faniratsirana ny tenako sy ny andrim-panjakana dia tsy maintsy mitondra fanazavana ny tenako manoloana an'izay mba mahalala antsika ary afaka manadihady ihany koa. Tena tsy tora-po le izy fa tena ho azavaiko antsipiriany. N'inona moa ny atonga ny atombohan'ity zavatra ity? Ny atombohan'ity zavatra ity zany rehefa nanao filazana ny ministre d'Etat misahana ny fanavaozana, ministre Hanitra zany, dia nisy intervention mafy be izay nataon'i Docteur Paolo, nitsikera mafy an'i Hanitra sady nanambany izy tamin'izany, dia sady nanambany koa ny filoham-pirenena koa, filohan'ny fanavaozana. Izay zavatra izay zany rehefa narahiko, inona no tiany hatongavana, voalohany izy manambany ny fanjakana fanavaozana, izay no hita taratra tao, dia manambany ihany koa ny fahalalany minisitra Hanitra, satria nolazainy tsara tsy ianao irery no mahay ary tsy ianao irery ity Madagasikara ity. Dia izay zavatra izay zany rehefa jerenao ny ambadikin'le message apetrakiny dia mitaky izany izy ny fanakorontanana indray ny lamina izay efa misy an'izao dia mba hahafahana miverina amin'ny fametrahana tetezamita gaboraraka. Izany hoe mbola tsy nisy resaka feuille de route hein, mbola fanazavana foana napetraky ny ministra Hanitra dia efa zay no zavatra navoakany hoe tsy ianareo irery no handrafitra an'io feuille de route io. Ary nasiaka izy tamin'izay teny izay. Ka zavatra tia tiany atongavana zany hoe ahoana no ahafahana miara-mitantana amin'izao fanjakan'ny fanavaozana izao mandra-pahatongavan'ny concertation nationale. Izany hoe ohatran'ny nahazatra antsika zany tamin'ny tantaran'i Madagasikara rehefa misy ny tetezamita dia misy ny fizarana toerana. Dia izay zavatra izay zany no takiany ankolaka satria raha ohatra ka tsy mahatakatra ny message izay apetrakiny ianao zany dia mieritreritra fa hoe mitaky ny marina izy ao anatiny ao nefa mitaky ny hisian'ny fiaraha-mitantana. Zay le message. Zay no nametrahako tsikera. Dia rehefa avy eo moa zany namaly an'izay teny izay ny filohan'ny fanavaozana hoe tsy tahaky ny isan'andro mahazatra ny zavatra misy eto fa ny resaka tondrozotra ny hahatongavantsika amin'izay fifampiresahana izay na tetiandro na inona moa zay moa zany mahalaza azy resaka chronologique na deadline zay no zavatra hapetraka. Tatitra izay natao tamin'ny Sadec izay nolazain'ny filohan'ny fanavaozana. Izay zavatra izay izany mahazava be fa nandiso fanantenana olona maro izay nieritreritra ny fiaraha-mitantana. Dia isan'izay izany Doctor Paolo. Tsy diso aho ny kajikajy nataoko amin'ny zavatra izay tiany ho nampitaina tamin'izany fotoana izany. Nanamarina an'izay teny izay izany ny famoahan-kevitra izay nataon'ny lehiben'ny mpanohitra nomaly. hoe zahay IRMAR dia mitaky fiaraha-mitantana. Dia inona diso amin'ny teny nataoko zany? Resaka feuille de route no niatombohany zay resaka fanasoketana zay natao ahy omaly zay ho azavaiko amintsika eto. Zay zany no ilazako hoe za tsy tiako le manambany olona fa mampalahelo raha ohatra hoe resaka politika no atao, hevitra tsy mitovy no niangany ilay ady hevitra dia miditra amin'ny resaka attaque personnelle sy fanalam-baraka, filazana vaovao tsy marina izay hoentina hanimbana olona. Betsaka ny zavatra tao anatiny tao moa fa hovaliako aminareo izay tena lehibe dia anjarantsika ny mandinika azy. Anisan'ny zavatra nasongadinao voalohany fa hoe mpisoloky ny tenako ary nisoloky an'i mpanakanto Briante. Izany hoe nisandoka zao ho partenariat izay hiara-hiasa amin'ny Briante nefa nisolokiako Briante izy anao. Voalohany hamaliako an'iny tsy alavaiko izy, tsy mahafantatra an'i Briante aho ary tsy ary niresaka amin'i Briante aho. Raha ohatra ka mahalala ahy Briante na miresaka fa efa niresaka amiko Briante afaka manazava izy fa raha marina izay zavatra lazainao izay dia miala ho solombavambahoaka ny tenako fa tsy mendrika ahy izany ny ho solombavambahoaka satria olona mpisoloky. Dia efa information diso zany no nomen'olona anao dia noresahinao le izy nefa tsy anananao porofo fa izy no lazaiko zay. Ka tsy haiko amin'ny maha mpampianatra lalàna anao mety ny miteny zavatra anankiray izay tsy anananao porofo dia lazainao hoentinao fa hoe hanidina ny vavako sy mety afako tsy hiteny rahampitso. Zay zany anankiray. Alohan'ny hanohizako azy dia tsara ho fantatra anareo retraretra fa olona anti Rajoelina ny tenako na tany amin'ny fanoherana na amin'izao fotoana izay ifampiresahantsika. Ka tsy menatra za no misorona aminareo eto fa manohana an'ity fitondrana fitondram-panjakana ity à 1000%. À 1000% ary assumeko zany. Ary arovako hatramin'ny farany ity fitondrana ity na ahafaty ahy aza. Tsy mivadika amin'ity fitondrana ity satria zay no tanjona niriko hatrizay ary nampigadra ahy dia ny fiadivako amin'ny fitondrana teo aloha mba hahafahana manova rafitra amin'ity firenena ity. Ka tratra ny tanjona izao hanatratra an'ilay tena tanjona farany tsika dia fanovan-drafitra, dikan'izay tsy za mihitsy ny fahavalon'ity fitondrana ity. Aoka hazava zay. Tohizako zany le fiampangana faharoa izay nataony hoe nanodikodina fanampian'ny traboina. Ny tsara ho fantatra zany an, ireny fizarana ireny an, mizara maro, misy ny an'ny population an, misy ny an'ny Benjerse an, izay izy ireo no nizara azy, dia misy ny an'ny présidence izay nampandraketina anay solombavambahoaka ao anatin'ny région Boeny sy Melaky izay nozaraina dia samy nahazo ny tsirairay dia any amin'ny présidence no manao tatitra ny solombavambahoaka dia tany amin'ny présidence no nanaovana an'izay tatitra zay ary hitanareo angamba ny en direct nipoapoaka reny olona any amin'ny 2005 no nisitraka an'izany tsy nisy nitabataba tao satria nahazo ny olona tokony hahazo an'izany. Ka iny a tsy anjarako angambany no mamoaka an'iny fa anjaran'ny présidence tonga any le tatitra sa tsy tonga fa kosa manoloana ny fanalam-baraka filazana zavatra tsy ananana porofo dia tsy maintsy ho hitantsika eo ny tohiny fa aleo angambany anjaran'ireo samby mahay lalàna no hifanazava aoriana eo fa azavaiko aminareo fotsiny ny zavatra nisy zany dia nilaza koa zany izy hoe mangalatra tany aho ao Mahajanga. Mbola tsy nanana olana ara-tany aho tao Mahajanga. Ary mbola tsy nanana tokotany misy litige aho. Fa zavatra nividiana daholo raha ohatra ka misy tokotaniko ao dia nividiana fa tsy misy olana akory ary. Ary tsy misehatra amin'ny resaka tany aho fa mpanao asa soa, mpanao collecte des dons zany no nahafantaran'olona ahy fa tsy resaka ady tany akory. Zay zany raha tsotsoriko a mahakasika an'ireny fanalam-baraka ireny. Ankoatran'izay koa, laza ihany koa anao fa hoe diplôme tsy haiko nividiako na sandoka no Baka sandoka moa zany e, BEPC hoy izy ianao sur fa ny diplôme zany sandoka zany no no nivoahako ivelan'i Madagasikara. Anjaranao manamarina an'izay fa ny olona izay niara-nianatra amiko mahay hoe taiza no nalehako, taiza no nianarako, taiza zao no tafavoaka fa manana an'izay diplôme zay za fa tsy nividy. Afaka réviser-nao Ankatso ao mijery ianao hoe inona ny filière narahiko tao Ankatso ao talohan'ny nandehanako ivelan'i Madagasikara. Zany zavatra azo hamarinina zany. Ary nahavita antsakany sy andavany ny fianarana izay norantoviko. Valo taona, sivy taona angarangidina zao aho no tsy teto Madagasikara nandalina an'izay fianarana izay nataoko. Marina, nianatra langue arabo aho fa ny filière-ko, spécialité-ko dia ny droit islamique. Ary ananako maîtrise zay. Zay angamba no ambarako anao. Tsy tamim-pahaizana za ary tsy elite malagasy. Fa ny fahalalana rahalahiko tsy ho entina anambaniana olona. Ny fahalalana samy mahalala ny olona fa ny diplôme io no académique dia fantatra hoe ty manana maîtrise aho na manana doctorat anao fa choix-ko raha te hanao maîtrise raha te hanana doctorat dia mbola afaka na dia amin'izao ara fa tsy nisafidy an'izay aho. Efa folo taona mahery aho no nahavitako fianarana fa tsy nanana eritreritra zaho hanohy haka doctorat zany. Ka tsy tsara ny manambany olona amin'ny alalan'ny fahalalana fa tsy mendrika antsika zay. Ny olona mahalala zany izy tsy mitabataba ary tsy manambany ny hafa ihany koa. Zay moa mety nahatezitra anao angamba ny famaliako an'izay resaka feuille de route zay satria tratra ny zavatra nieritreretinao tao dia ny hanakorontana mba hahafahana mizara seza nefa tsy tonga amin'izay tsika. Dia ny hatezeranao ny omaly Betsaka ny fihoaram-pefy hoy zaho a, nefa anao olona ny lalàna, olon'ny lalàna, mahay lalàna, mpampianatra lalàna dia tokony tsy tonga amin'ireny zavatra nataonao ireny. Ahoana moa zany no ilazanao ny olona anankiray izay tsy tia anao ao anatin'ny commentaire anao a, dia anompanao vahoakan'i Toliara iray manontolo hoe nareo, nampiasa teny nareo anao a, nareo baka Toliara ao sagnisagnagna. Io mahasagnagna anareo baka Toliara io. Donc dikan'izay assumevo raha tamin'ny toeranao zao nifona amin'ny vahoakan'i Toliara. Nifona amin'ny zanak'i Toliara. Zay le teneniko hoe mpifaoram-pefy le izy fa tsy hoe zaho te hampiady anao amin'ny Malagasy na Malagasy samby hiady. De teneniko za tsy raciste. Fantako fa nisy nanome information anao de lasa miteniteny de anjaranareo angamba no mifanoro an'izay tena teny marina tao anatin'ny zavatra nolazainao reny fa tsisy zavatra marina reny ampiadivinao ampanina siteny ao fa hoe za te hanongana azy ireny moa fomba mahazatra anareo tamin'ny andron'ny TGV a midiaboliser zavatra anankiray a manao plan machiavélique hoentina mitehana olona anankiray fa za tsy olana reny za olona honnête sincère zaho a tsy azonao amin'ireny Dia lazainao za hoa fa mampikarama influenceur dia mba ahafahako manasoketa ny filohan'ny fanavaozana sy ny olona rehetra rehetra izay ataoko an'izany. Tsy zatra an'izay za. Zay zany anisan'ny zavatra tena hitako hoe eh, nibaribary. Eh, resaka fidèle, team sy ny karazany eh, heveriko hoe zavatra mety tsy maîtriser-nao le izy fa noteneninao. Satria zaho mbola tsy ary tim ary tsy niara-dia tamin'ny tim hatrizay fa kosa zay niara-dia tao anatin'ny firaisankina, tao anatin'ny fanoherana. Disadisa nandray sy Fidely a, zavatra périodique efa efa dépassé iny. Tsy manana olana amin'ny Hanitra aho a. raisiko reny iny a, anabavy iny a, donc tsisy olana zany amin'ireo olona ireo, ary tsisy olana amin'i Ravalomanana ihany koa. Fa ny zavatra nolazainao zany a, tena maneho zany hoe règlement des comptes, fankahalana, faniratsirana, filazana zavatra tena hitanao hoe fanasoketana olona mihitsiny no nanaovanao azy. Manahirana mieritreritra azy satria raha ohatran'ireny no pratique anaovantsika politique, tsisy fanovana zany à Madagascar eto. Raha ohatra ka hoe tsika hifanambany, hifampilaza vaovao diso, heveriko tsy mety zay. Ary hifanavakavaka no tena ratsy. Satria gagagaga ihany za raha nahita hoe hoe olona bado, tsy mahalala, io no vepany any Mahajanga. De lazaina koa zaho hanao chef de région. Anao foana anie, anao miteny anahy zaho BEPC ihany ny ananako. Eo koa anao milaza fa hoe hanao chef de région. Nefa hainao tsara ny condition napetraky ny fitondram-panjakana fa ny olona manana bac plus quatre ihany no afaka manao mi-postuler an'izany chef de région zany. Dikan'izay matoa zany zao hainao fa niady an'le toerana de dikan'izay manana bac plus quatre. Hoe tsy afa-po zany zany ao Afakandro Christian Vepany de avy aty amin'ny amin'ny rang ambony aty de midina ambany ary. Zany hoe sady ho Vepany zany zao no hanao chef de région. Tsy mitovy zany rang zany. Tsy logique zany le teneniko hoe fa tsy logique hoe olona raika vice président ny assemblée nationale de andeha hidina andeha hanao chef de région. Fa izay zany no zavatra navoakanao aloha de hitan'ny rehetra regny. Ka zay ho entiko any hamaliana an'ireny zavatra nataonao regny, fambanimbaniana zay nataonao regny, faniratsirana zay nataonao regny. Raha ny sitraponao de hamotika ahy tanteraka ianao ny eritreretinao nefa tsy vita mora. Fa anjaranao hoy aho manazava aminareo samy mpahay lalàna rahampitso. De aza gaga tsika fa regny zavatra nataony regny de hifanazavany amin'olo zay nampianariny reo satria mbola ho ampianariny reo mpitsara reo satria mety manana maitrise en droit reo, mety manana DEA reo fa izy moa doctor, docteur en droit mety afaka manazava an'izay. Lazainao zahay fa zaho nandoro téléphérique. Zany resaka téléphérique zany hatsoram-pon'i Siteny, président Siteny no mety anaovana fanelezana tsaho anay. Za teo nidina président Siteny de rehefa avy eo niteny an'ireo olona ireo hoe aza potehanareo io fa volam-bahoaka io, volam-panjakana io, fananantsika. Zany no tenenina an'olona zay saika ho nandoro an'io téléphérique io. Lalana nandalovanay iny. Ampodiko ndraiky. Lalana nandalovanay iny dia nahita andreo dia nananatra andreo président Siteny. Dia rehefa avy eo zahay nanohy ny diandreo, naterindreo tonga amin'ny toerana nivorianay tamin'ny fotoanan'ny le 25 septembre. Fa tsisy resaka hoe fandorana téléphérique. Aza mamorona anareo fa zahay tamin'ny le 25 zany mbola tsy niditra an-tsehatra amin'ny resaka manifestation nisy teto. Zaho ihany angamba no niserana fa ny fidiranay an-tsehatra tsy nisy fa fivoriana no nataonay rehefa avy eo. Ka hoentiko ilazana hoe aza manana preuve anao angamba ny matoa miteny hoe za zany no nandoro an'izany téléphérique zany. Anjaranao manazava an'izay fa tsy olona sauvage ny tenako. Zany mandoro fananam-panjakana zany mbola tsy nataoko. Ary afaka jerenao ny antécédent-ko fa tsy tafiditra amin'izany aho. Mba ilazako hoe tsika zany an, nao maniteny hoe hidina amin'ny niveau-n'ny BEPC ianao hanao an'ilay zavatra nataonao fa kosa heveriko tsy mendrika zay. Rehefa anao toe amin'ny toerana ambony, zany olona manana doctorat en droit zany an, tsy olona rehetra rehetra manana an'izany. Mba tokony ho modely ianao zany an, manoro raha ohatra ka misy zavatra tsy haiko satria resaka feuille de route le izy. Zany feuille de route zany afaka azavainao amiko raha ohatra ka tsy haiko. De mba samby mahay tsika zany hoe kay zany feuille de route io a de fizarana seza de rehefa avy eo gaboraraka de rehefa avy eo volam-panjakana very satria olona be dia be hiditra ao anatin'ny assemblée nationale sy any amin'ny sénat de mitombo ny fandanian'ny fanjakana de rehefa avy eo ato amin'izay le gaboraraka hoy zao satria tsy maintsy ao amin'izay mandeha le affaire ny volamena bois de rose sy ny karazany ohatran'ny tamin'ny 2009 izay nahantra tamin'igny no atao hoe olona adala hein vaky balle ny harena Madagascar safira sy ny karazany regny zany no zavatra mila ho ataontsika ny fanavaozana zao ka fanavaozana tsika zao mahazaka nareo mahatantesa nareo fa presque 16 ans nareo nitondra tamin'ny firenena ty nandeha nitondra nandeha nitondra antsika nankaiza nankaiza ny filoha zay heverinao mahalala hoy izy ianao zahay moa nambaninao fa nefa ny filoha zay nitompoinao teo a raha ny fahenoana ny zavatra miseho a seconde niala fianarana izy nefa natahoranao loloavinao ary tena najainao fantako anie zavatra tia mila ho ataonareo dia anakorontana zany fanambaniana any samy malagasy indrindra fa zanaka ny faritra satria nareo mieritreritra zany hoe misy olona tsy mendrika mitondra an'ity firenena ty vazainareo io président io ambaninao io président io fa zahay eto zahay eto vonona hijoro hatramin'ny farany hatongavantsika amin'ny fanovana io aza misy mitsoaka zahay tsy mitsoaka zaho tsy hanao ohatran'ny Andry Rajoelina hitsoaka amin'i Madagasikara tazominareo videoko ty androany rapitso. afak'ampitso hoe zahay tsy hiala Madagascar eto, tanindrazako ity, velona eto aho, maty eto. Ka raha tsy ho tonga amin'izay fanovana izay tsika, izay no iadivantsika hatramin'ny farany, ho tonga amin'ny concertation nationale tsika, hisafidy ny lalana hizorantsika ao anatin'ny taona maro mifandimby. Enga anie mba ho tanteraka zany resaka federalisme zany, mba ho tanteraka zany autonomie des provinces zany, zany no ijoroanay fa tsy mitovy amin'ny patron-nao taloha teo nampanakarena ny tenany rehefa avy eo nividy nosy any Dubaï dia mipetraka agny miaraka amin'ny vola milliards de dollars izay nalainao tamin'ny firenena ty. Ka raha ianao no andeha hitaty rakena andeha hiandry an'izay hanakorontana tsy ho possible zay satria zahay hijoro hatramin'ny farany. Ny fanakorontanana nataonareo zay vonona nanohitra azy amin'izao ary mihena ary efa betsaka no nandositra. Betsaka mbola tadiavina eto amin'ny fanakorontanana anatiny izay omaninareo. Ka anao tsy hilaza mihitsy hoe zaho andeha hanohitra. Zany zavatra mifanohitra mihitsy zany. Ohatran'ny hoe faladia an-tampon-doha, loha any amin'ny faladia. Ny olona anankiray ve namono voay dia eo koa tampoka eo koa izy mandeha mitady voay hafa koa hovonoina. Efa maty le voay a, andao tsika hanarina an'ity firenena ty. Tongava nareo amin'ny concertation nationale. Fa aza manonofy seza zany fa tsy fotoanany zany. Any amin'ny concertation nationale mivoaha nareo dia asehoy maha docteur en droit anao. Hoento ny fahaizanao mametraka rafitra, maha teknisianina anao. Zay moa izy a, tsy ho entiko lava be satria betsaka ny zavatra mety azavaiko tamin'ireny zavatra ireny a, fa kosa lazaiko hoe rehefa miresaka dia miresaha zavatra marina, dia recoupeo tsara ny information a, dia hoento ho lalan'ny vahoaka malagasy. Marina lazainao hoe musulman zao a, tsisy aloha aloha teny islamo tsisy fa ny teny arabo no misy ary ny finoana islamo no misy na religion musulmane. Mahafantatra an'io zao aho, voafehiko tsara io a, dia tsy manaonao foana ao anatin'izay. Nambaran'ny prophète, prophète ny islam, Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw falyasmut. Raha ny olona anankiray nambarany mino ny andro farany dia aoka izy hilaza zavatra marina na mangina io vavany io. Dia zay. Mifehy tsika fa ao anatin'izay fifehezana zay ilazana zavatra tsara, ila zavatra ilazana zavatra marina ho fampianarana azo atao zany. Ka zay ambarako anao izy rahalahy tsy ato anatin'ny volana Ramadan mihitsy zao handeha hiteniteny foana na handainga. na koa hanasoketa anao ho tonga amin'ny fomba fisainana any ambany dia ambany dia hanavakavaka amin'ny samy Malagasy na hifanambany amin'ny samy mpiray tanindrazana fa azo atao mamoaka hevitra fa rehefa resy ianao androany amin'ny hevitra izay lazainao mety mandresy ianao rapitso. Diso anao tamin'ny resaka feuille de route, fandraisanao ny feuille de route dia acceptevo zay. Diso anao nagnasagnagna ny zanak'i Toliara dia assumevo zay fa zaho Malagasy. Marina resakinao, za tsy nandeha nanara-bady zany ao Majunga, zanak'i Mahajanga aho no zanak'i Toliara, ampodiko aminao, zay maha malagasy ahy, zaho a tsy de araky ny fiheveranareo hoe comorien taratasy zany, za gasy, gasy ray, gasy reny, reniko Tandroy Sakalava, babako Tsimihety Sakalava, dikan'izay sady zanak'i Toliara aho, zanak'i Mahajanga. Ajanony resaky fanambanimbaniana fa ray ny gasy. Ny karazana, ny foko dia tsy mampiakatra olona anakiray fa ny fanetrian-tenanao. Ny fanambanianao tenanao. Tsy misy foko ambony izany eto fa ny tsara ataonao no mitoetra. Ary izay no hitsaran'ny maro anao. Ka samia tsika mahay maka lesona. Azo atao mitsikera. Azo atao ny manao fanadihadiana, manao analyse ianao fa aza atao no mandainga na mamorona lainga na manaratsy olo na manasoketa olo na manambany olo na manimbazimba olona na andrim-panjakana na manakorontana ny firenena avy amin'ny filazana zavatra marina. Sarotra anie izany fiampangana hoe zaho hanongana fanjakana ary zaho no mampanompa an'ilay filoham-pirenena, zaho hanongana an'ilay filohan'ny antenimierampirenena izay lehibeko mivantana zany zavatra tsy hisy fa tsara no fahalalantsika an'izay fa zahay olona honnête ary patriote zay dia ambarako anao mbola tsy nahinao ny afakandro anao misy antoko zaho nanohana ny Siteny amin'ny resaka décentralisation rafitra zay. Fa tsy resaka sy teny amin'ny maha judoka azy na mpandraharaha. Ary raha manohana ny colonel koa zao androany, tsy amin'ny maha capsat azy fa amin'ny maha itondrany an'le fanavaozana. Tanindrazako aho tsy avidiko amin'ny alalan'io olombelo na filoloavako olona. Fa io fanavaozana io no andrasako satria tsy ho ahy intsony io fa ho an'ny taranaka amam-parako. Dikan'izay ijoroako. Raha maty fanavaozana, maty miaraka amin'ny fanavaozana aho. Fa za tsy miala miaraka amin'ny fanavaozana hatramin'ny farany. Ho aterintsika amin'ny concertation oa dia rehefa eo tsika mahita tohiny hoe iza hitondra an'ity firenena ity. Fa tsy maintsy miova ny rafitra eto ho an'ny taranaka, ho an'ny firenena ary ho ela velona tsika rehetra, ho tsarain'ny tantara, ho ela velona ity firenena malalantsika ity. Wassalam alaikum. Faly miarahaba ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka izay manaraka ny pejin'i Paolo Emilio Raholinarivo Solonavalona. Tena niezaka aho saika tsy hiteny satria anatina ramadan tsika zao, anatina Karemy. Zay no teneniko aza tabatabaina aho. Satria mivavaka ho an'ny firenena, mivavaka ho an'ny vahoaka malagasy, mivavaka ho an'ny tanindrazana. Fa noho ny zavatra ataona solombavambahoaka anankiray izay tsy mitsahatra mandefa eo amin'ny page-ny eo ny momba ahy, manaratsy ahy, manenjika ahy, dia efa trop loatra le izy. Ka Ialako tsiny aminareo mponin'i Majunga izay nifidy azy, ialako tsiny amin'ny frères et sœurs musulmans satria samy anatiny ao tsika, ialako tsiny amin'ny docteur namako, ialako tsiny amin'ny administrateur civil namako, ialako tsiny amin'ny tsy miamboa didy rehetra izay mpanaraka ahy, ialako tsiny amin'ny havan'le député Tonga dia ho tononiko eto ny agnarany hoe Afakandro. Ialako tsiny amin'ny olona nifidy azy. Ialako tsiny aminareo tim izay nandatsaka azy. Ialako tsiny amin'ny Allah Akbar, ialako tsiny amin'Andriamanitra sy ny razana. Satria tokony andro Fandinihan-tena zao, andro fibebahana, andro fivavahana, zay ny maha ramadan sy karemy azy, fifadian-kanina, tsy tokony hifamalovaliana, fa le zalahy io zany tsy haiko na vrai musulman izy io na inona de mitaky ahy. De rehefa mitaky amin'ny andron'ny ramadan, fotoanan'ny ramadan, Ny amerikana dia mamaly ny iraniana. Zay le izy honorable moa nefa enao tsy tokony honorable, honorable afakandro. Olo honorable zao ne olo tsongoim-bolo e. Olo mahay raha. Zany no atao hoe honorable. Tsy hoe député rery no atao honorable fa olo mahay zany no atao hoe honorable any andafy any. Zay no nahavy ny honorable olo tsongoim-bolo, olo miaro ny vahoaka, olo tsy manodikodina vary. Fa vary nitraboina, olona tsy mamitaka mpanakanto hoe bailleur avy any Arabie Saoudite. Ny antony nanaovako ny vidéo ity, honorable sandoka afakandro Christian. Dia mitady ahy ianao dia omeko anao kelikely fotsiny le tadiavinao zany. Voalohany indrindra, zay ny nialako tsiny teo satria tsy maintsy hidina niveau aho. Ambany niveau anao na nandeha tany Arabie Saoudite anao nianatry teny arabo dianao tagny fa tsy hoe nianatra amin'ny université. Za aza mbola manana doute satria ze manana BEPC sy manana bac moa eran'izao tontolo izao amin'ny pays arabo de alefa mianatra agny, mianatra teny silamo fa tsy mianatra inona. Ianao mandainga fa anao mianatra droit musulman. Ianao aza tsy bachelier akory fa tsy fantatro hoe boka bac avy aiza no nentinao nandeha nakagny député afakandro. Nataonao Fidèle Razarapiera satria to teny amin'ny président ny tim mpanorina ny tim Fidèle Razarapiera dia nedivanao. Edivanao ny autorité rehetra ao Majunga satria anao atahorana mody nijapy le tolom-bahoaka dia mieritreritra anao fa matahotra anao daholo ny olona rehetra. Mety harena sy vavabe angamba no atahorako anao fa raha fahaizana sy fahendrena dia resiko anao. Inona ny antony? Tsy elita musulmane zany ianao fa olona nalefa fotsiny hianatra teny silamo tany tany amin'ny firenena arabo tany. Mbola tagny enao zokibe ataoko zokibe honorable moa zay ma tianao. Efa namitaka mpanakanto. Miala tsiny ranabavy Brillante fa miresaka an'le afakandro miteny hoe bailleur de fonds arabo izy, bailleur de le namitaka anao rehefa tonga taty Madagascar vita le fianarana kely nianatra arabo igny de niteziny teny bailleur de nampiantranoinao izy de namitaka anao tao naka vola sy namitaka hoe bailleur, hay izy tsy bailleur fa afakandro Christian. De tsy mihidina le mpanakanto Brillante anabavinay boka Toliara namitaha ny afakandro azy. Satria izy hono bailleur mus bailleur bailleur arabo avy any amin'ny firenena arabo uni. Zay iray. Faharoa, nataonao aiza moa na afakandro le le vary saika omena ny traboina nahodikodinao? Tany Majunga. Roa zay. Fahatelo, maheno anao fa reraka président Ravalomanana i Dada de mitady relève. De rehefa henonao i Fidèle Razarapiera no tian'i Dada de velezinao amizay i Fidèle Razarapiera. De zao koa anao fa mamely an'i Hanitra. Enao taorinako vao nahafantatry ny Dada zany. Nontanio an'i Dada izy le Polo Polo. Za le Polo Polo io. Afakandro Christian. Manana ego loatra ianao satria illettré. Ah, sarotra koa moa ny illettré satria tsy tena misy diplôme fa nahazo an'ity VPAN ty de mifanao faussage amin'olona tao Majunga tao de lasa malaza satria zay miady nanohitra ny président Rajoelina de lasa nalaza na de olona sahala aminao namitaka mpanakanto miteny hoe bailleur na olona sahala aminao mpanodikodina vary nitraboina na olona sahala aminao misandoka nianatra droit tany amin'ny pays arabe unis nefa na ny diplôme bac anao tsy tadidin'olona hoe vina anao afaka BEPC aloha mety anananao kosa de mi se permettre ianao fa heverinao fa matahotra anao daholo ny olona ianao no mandefa amin'ny facebook hoe za hanongam-panjakana satria nisy zavatra niteneniko hoe misy ministra anankiray milaza izy fa manana feuille de route de za mba mi-calmer ny malagasy mba manoro an'ireo mpitondra fanavaozanareo hoe aza atao unilatéral le izy fa mitadiava consensus mba amizay manao adhésion daholo malagasy rehetra amle tondro tondrozotra na feuille de route de tsy mety aminao le izy. Iza no mpaniraka naniraka an'i Luc Hervé, député afakandro, hanimbotimbo, hagnopa ny PRRM amin'izao fotoana izao sy, sy maniraka ny sampana mpitsikilo. Raha savaina ny telefaoninao, raha tracena, de voavaly le fanontaniako zay hoe iza no naniraka an'i Luc Hervé nanopa an'ireo colonel dimilahy, indrindra indrindra moa ny PRRM. De mody lazainareo député afakandro hoe ny tgv sy ny forongony ny irmar no manao an'io. Ny irmar sy ny tgv sy ny forongony tompoko de matahotra ho samborina de tsy ahasahy hanao zavatra voalohany hanongana na hanopa ny fitondrana amin'ny fanavaozana, mpitondra amin'ny fanavaozana. Nareo ihany io ambadika an'io ao honorable. Mieritreritra ianao fa tim, tsy tim ange ianao e. Za zao aho voatifitra tamin'ny 2002, nanohana sy nametraka ny Dada, président Ravalomanana. De raha vao niteny an'iny ianao de mitsivalana ianao satria mitady jeune Dada, de za ve de hanao tim ry afakandro, honorable, i fidèle nareo sy fidèle mety miady boite, miady seza ao angamba amle izy. Ianao koa tsy aresin'ny fidèle raha intelligence. Satria teny arabo no nandehan'ny nianaranao tany ivelany fa i Fidèle mba nianatra misy raisonnement taty. Na na ny fotoana nahafahanao baka tsy tadidinay hoe vina. Afaka savasavaina amin'ny office de bac ao Majunga. Edivanao daholo ny autorité ao Majunga ao. Satria anao tapohina tapohina fahefana ianao rahalahiko afakandro Christian. De indesindesinao aminahy aty izy io, hitako aby publication-nao fa ni-captureko moa izy. Satria zay nantsoina hoe mba mamaly. Hmm? Droit de réponse moa agnaran'izay raha tsy hainao mamaly aho zao. De mba tsahalo raha rahalahy satria tsika frère musulman. Aza manao an'io, aza manararaotra manao ramadan sy karemy eo de darofanao bombe sahala amin'ny nanaovan'ny amerikana sy ny israeliana ny iran iraniana. De lohana perse ve ataoko aminao zao hoe valiko anao. E, taiza ianao tamin'ny andro nahamay ny inona leo mandehandeha ao ao Antananarivo, hitanay teny ianao sy ray ray zay mbola tsy ho teneniko kosa aloha le ray e. Nahamay ny téléphérique io. Isan'ny nanondrotondro an'io ianao tanaty vidéo zany. De olona ratsy fanahy sahala aminao hoe de hiady amiko, hanaratsy ahy, hanenjika ahy. Varina traboina aza député afakandro ahodinao. Ny PRRM nahatonga anao ho vepanina aza ampanompanao olona avy any andafy. Dia izany tsisy dikany aminao zany manao azy. Dia mieritreritra anao zany hoe hahazo inona ianao amin'ny fanaovanao ahy io. Ianao miteny moa zany hoe Eleman Rajoelina. Oui. Eleman Rajoelina, inona ny inona ny olana? Inona ny problème-nao zany ry Eleman Rajoelina? Inona ny problème-nao ry forongony ao? Fa za forongony tsy nisandoka bailleur namitaka artiste. Za forongony tsy nanodina vary ho an'ny traboina tao Majunga. Za forongony tsy mieritreritra hi-éliminer zay olona malaza ao anatin'ny team ao ka enao tonga tafara indray no lasa team omen'ny dadany fanion. Adala nga dada agnomenao fanion enao ry ratsy fagnahy. Za afak'andro forongony fa tsy nandoro ny téléphérique. Za forongony fa mbola tsy nanao kolikoly. Za afak'andro forongony, forongon-dRajoelina fa mbola tsy nanondrana volamena, mbola tsy nanondrana bois de rose, mbola tsy nanondrana sokatra, mbola tsy nanodikodina volam-panjakana, dia mbola tsy namitaka artiste, mbola tsy nanodikodina vary ho an'ny traboina, mbola tsy naniraka olona avy any ivelany hanimbazimba ny PRRM zay isan'ny niaro anao no ametraka anao ho VEPAN. Ry vahoakan'i Majunga, tena nialako tsiny ho'a tsy nihinananareo havan'ny député afak'andro. Manjaka ny médiocratie. Satria olo mediocre sahala amin'ny député afak'andro no lasa vepan ve rangahy eto Madagascar de tsy nahita olona hafa ve nareo député hafa anatin'ny faritanin'i Majunga anatin'ny région Boeny raha vao avy any ihany ho tendrena vepan mba ho nasolon'le zalahy io tsy raha nianatra tamin'ny université izao anie izy tany tany amin'ny faritra arabo fa nianatra teny arabo e na na za zao azo alefa agny Misy aza elite musulmane afak'andro, tsy ho tononiko ny anarany, avy amin'ny nataonao no nanamborana azy satria tsy tianao hisy olona hahay afak'andro amin'le faritra Majunga io. Dia ahoana zany ianao tsy mahay io zany? Iaho moa zany matahotra anao honorable anao fa lasa maneso. Ianao tsy honorable, olo honorable zany ange ka Olo mahay raha, nametraka tantara fa tsy mifanao faussage amin'olo ary. Ka mba janojanony rahalahy. Tsy namaliako anao zany hoe tsika frère musulman ô fa ialako tsiny aminareo aby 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 frère musulman sy ny sœur musulmane fa tsy mendrika ho musulmane le zalahy io, mitaky olo anatina ramadan, manimbazimba frère musulman mitovy amiko na tsy frère musulman aza fa malagasy. Anatin'ny Ramadan izay fibebahana, fifadian-kanina, izay nanaovako azy harivariva io, afak'andro, Christian, satria efa nangataka tamin'i Allah Akbar aho, nangataka tamin'Andriamanitra sy ny razana, hoe hovaliako ilay zalahy io satria manao toetran'i Etazonia sy Israely, mamely olona, mamely an'i Iran, Anatina ramadan, période na ramadan de tsy ho tsiniko devant ny Allah akbar zay afak'andro satria enao zany mihetraketraky loatra nefa anao tsy à la hauteur zany, tsy mendrika anao le vepan, tena tapahako ny tanako misy peratra be reto reto ma ny raha fa tsy mendrika anao le izy fa de inona loatra ty ry mba sambako zao mba mangataka aminao PRRM mba jereo ty médiocratie ty zalahy fa tena médiocre ange le zalahy io e. Ny olona mba nisintona anazy avy agny izy mbola tsisy nahalala. Hampitenenina amin'ny TV plus zao fiterany. I Fidèle Razarapiera aza samy mpikatroka ao amin'ny team ao fa fiterany zao. Ary mety hifototra amin'ny dada izy io. Satria izy hono ny tompon'i Majunga. Dia efa miomana ianareo ry PRRM fa. Mitaiza voay amin'ny ta amin'ny rano hiampitanareo nareo fa le zalahy io no io no hanongana anareo satria maniraka. Ah inona mahaoka anazy JBM maninona rararanao izy Victor Benjamin? Rarao le afakandronareo le le io raha io zany tsy tsy hanao pub tsy hanao post post mahakasika anazy. Satria raha raha atao amin'ny mizana zay roalahy izy mbola criminel noho ny zaho. Izy olon-dratsy noho ny ahy. Satria za tsy nanao n'inon'inona. Za mbola tsy namitaka artiste hoe bailleur de ma bailleur arabe. Za mbola tsy nangalatra varina nanodikodina varina varina traboina. Za mbola tsy nandoro ny téléphérique. Fa maninona izy manao an'izany? Satria zay zany ho inonareo zay ry Benjamin zany. Mba fantanao ny razako anaovanao ahy an'izany, anaovany ahy an'izany dia avela tsy raranareo izy. Rarao raha havanao izy. Inona idiran'ny guerre-n'i Iran amin'inona? Raha magnalika olona dia mamaly le olona. Fa tsy afaka andro tsy nianatra aty zany ke teny arabo no mandeha à gauche io ny hainy no hinantsanantsana amiko. Mieritreritra anao fa za mangina eo, averinao matahotra anao zany, averinao hoe inona ianao zany atahorako. Saika voafitaka anareo, saika voafitaka anareo afaka andro ny mpitondra fanavaozana hoe mpanongam-panjakana nefa miaro ny gasy amin'ny taniny. Enao afaka andro no naman'ireo vahiny sy teneniko sy ny mpanambola mandrava tanin'olo Majunga ao. Anananay anananay daholo ny zavatra mahakasika an'izany. Ka raha vao miaro le tany zay de anaovanareo mouvement sahala amin'io. Enao afaka andro namoaka ny amin'ny AZ radio hitako vao tandroany hoe Paolo naharesy ny Hanitra teny amin'ny troisième arrondissement. Ampiadiana amiko indray zany le ministre, tsy haiko ministre mpanjakana ao amin'ny fanavaozana. Hafa raha hiady amiko koa izy de ataoko. Fa miandry ny publication koa aho, miandry ny vava havoakany. Fa ataoko zay manao ahy. Sahala amle zalahy be tarehy ary be fify ary andafy ary. Nanao ahy de ataoko. Sahala amin'ny ministre tamin'ny andro izany, ministre ny communication tamin'ny andro ny fitondrana teo aloha nanao ahy dia ataoko. Dia sahala aminao manao ahy ianao dia ataoko. Za tsy mpiady aman'olona fa raha midaroka bomba ny perse nareo, zay koa persiana dia mamaly. Na ho matinao zahay na ho resinao dia mamaly fotsiny. Fa aza mba olona misy niveau ry député afakandro no manao débat amin'ny docteur zany fa tsy enao no manenjika docteur. Enao tsy docteur mandrakizay. Teny arabo no nianaranao tany andafy. Université aiza zany nianaranao teto Madagascar enao enao natao VEPAN io. Médiocratie io. Pouvoir des médiocres. De minantsanantsana enao ze olona hitanao intellectuel anatin'ny le musulman nao de attaquenao. Fa roa zay zay nataonao an'io. Nentinao amiko izy io fa le zalahy iray moa tsy namaly anao. Tsy teneniko ny anaran'iza. Fa avy aminao no nahasahirana an'le zalahy. Le tsy entinao aminahy. De ho anareo amin'ny fanavaozanao. De ho hitako indray io teneninao hoe manongam-panjakana raha mamaly an'i petit honorable. Petit honorable, mahay nampianary teny arabo, afak'andro. Vepan. Fa niala tsiny aho teo, niala tsiny tamin'ny mponin'i Majunga nifidy azy. Niala tsiny tamin'ny tim. Satria olona sahala amin'io ve no ry dada koa zalahy de tsy mahita olona koa ve nareo ry dada? Polopolo miteny an'izany aminao. Zay hasasaranay nametraky anareo tamin'ny 2002 zay ve rangahy de olo sahala amin'ny afak'andro reto no nataonareo candidat de io izy mifanao faux aman'olona de edivany daholo ny autorité ao Majunga ao hanapotika ny tim izy io. Dia divan'i Fidèle Razarapiera, dia divan'i Ray Hanitra veleziny apitaka. Hanapotika ny tim nareo tim izy dia mody zany publier-vany eo hoe sy ny sisa satria maheno izy, naheno izy, zay nenao afak'andro vao nampahafantariko e. Vao vetivety enao nahalala hoe zany nanohana an'i Dada tamin'ny 2002 vao tifitra. Enao mikitikitika perse, mikitikitika musulmane enao anatina ramadan de rehefa mitaky enao mi-bombarde de bombardenay. Satria zay tsy ampitahorina amin'inon'inona. Tsy matahotra anao le olona fa manaja anao fotsiny mijery anao afak'andro. Afaky tsara ny andronao zay. Afaky ngôlanao. Afaky hasagnananao zay. Afaky ny médiocrité-nao. Afaky habadoanao zao. Afak'andro tsara anao, afaky tsara ny devolinao. Afaka tsara ny demony aminao ao zao amin'izao fotoana zao. De zay mitodika aminareo PRRM fa aza matoky an'io Majunga aho. Todika aminareo tim hisolo ny président Ravalomanana hono izy. De olona sahala aminao io mi se comporter sahala amin'io. Zany ny attaquevanao an'i Fidèle Razarapiera. Za tsy naman'i Fidèle fa mba. Ny ticket anahy ihany fa velezinao koa i Hanitra o. Hetsekenao hono ny olona natao directeur régional le fanavaozana anaty ministère ny fanavaozana io ao Majunga fa kotrokotrohinao koa le olona. Farany, te ho lehiben'ny faritra vonjimaika ny ao Boeny ianao. Ha maro ny olo nianatra ao Boeny zalahy de olo nianatra fotsiny teny arabo tany Arabie Saoudite no ataonareo chef de région. Mba fanambaniana ny intellectuel sakalavan'ny Boeny kosa zany. Tsy haiko, za tsy miditra amin'ny affaire politique. De olo sahala amin'ny afakandro io ve zany no ho lasa lehiben'ny faritra vonjimaika? Mbola tsy zany aza izy io fa vepanina fotsiny fa maro maharary anaovany anazy. De le zalahy io zany mitandritandrema ihany nareo ry PRRM, za moa tsy anatin'io tsy miaraka aminareo fa amin'ny maha samy malagasy. Aza matoky an'io. Vary ny traboina aza ahodina. Finitako ny le artiste Briand igny hoe Bayer zao izy nefa nianatra teny arabo izy tary en Arabie Saoudite. Bayer zao ny le izy. Imehezo, ialako tsiny azalahy, tena miala tsiny fa hitanao na za io tsemboka zany fa fa za fa niera tamin'ny Allah Akbar kosa hoe asio hoy izy de asiako. Satria rehefa manao bombardement ny Etats-Unis amin'ny andro Ramadan de mamaly ny Iraniana. Na tsy hitovy ny hery. Tsy hitovy tsy hitovy aminao anie ny heriko afaka andro satria anao vepanina. Fa herin'ny stylo tsy zakanao sy ny ny lohako sy ny mentalité-ko tsy tsy taminao. Réflexe-ko. Satria anao tsy nianatra. De ny olo tsy nianatra mahazo fahefana de miomàna nareo Majunga ao. Io koa izao fa ah mampaninona anazy mipetraka vepanina kisendrasendra naha vepanina anazy io. Zao koa fa hanao lehiben'ny faritra zao koa izy. Ino fahaizanao hitantana administration? Aleo nampandikako teny teny arabo zay ny anaranao tary de misy satria misy tsy azoazoko teny arabo regny afakandro député afakandro de zay no ampianarina anao. Lasa mievona satria lasa miresaka lasa nampidiniko le niveau-ko amizay mitovitovy aminazy. Raha za mipetraka amin'ny niveau-na docteur mantsy tsy mitovy ny hery sy ny fahaizana. De resy lavitra izy zao midina niveau aho, midina niveau na BPC sy baka sandoka afakandro. Samy mahay teny arabo tsika fa mety ianao, ianao moa nianatra tany kely nahazo bourse igny. Tsy fantatro hoe taia université nianaranao aloha teto fa ny tany fantako hoe na olona amin'ny BPC sy ny sisa de afaka Ampianarina teny arabo, atolotry ny namana aty frère sy ny sœur musulman sy ny congrégation musulmane de alefa agny. Zay. Zay fa tsy ho lava resaka aho fa misengisengy loatra ianao. Eh. Aika élément-n'ny PAN izy fa i PAN nefa mbola tsy hitako hatreto mamely ahy fa ny premier ministre ihany aloha no veleziny eto. De tsy haiko koa raha manao anahy koa izy de ataoko. Fa mbola tsy manao anahy aloha zokibeko igny. Tsy manao aloha aho. F'ity afaka andro ity afahako soa gn'androny, afahako soa ny devoliny, afahako tsara ny setoany aminazy eo, afahako afahako tsara ny ego-ny. Satria matoa izy mahasahy miady amin'ny Fidèle Razarapera dia miandrandra izy hoe izy zany ny successeur-n'ny président Ravalomanana hitondra ny tim. Dia enina dia hanaikinao zany ny tim ancien ireo. Ianao vao avy tafara zany de éliminenao daholo le team zay mbola to teny satria ianao zany tsy haiko hoe mahay teny arabo nampianary teny arabo de afaka asa ino hitanao olo boka toliara enao anao boka toliara misehoa moa anao hoe enao élément iza de ataoko ataoko ny lehibenao anie Ianao ry be ry bebe Holandy raha afaka asa ino? Administrateur civil aho mandray mandray karama normal sady professeur amin'ny université mampianatra amin'ny université docteur en droit. Nareo ny sagnagna. Enao ny sagnagna ry bebe Holandy. Misehoa anao tava fotsiny dia ataoko anao maray. Andaniako cinq minutes fotsiny mahakasika anao. Tsy be vava fa mamaly. Afaka asa taiza? Administrateur civil 4 étoiles de classe exceptionnelle mandray vola. Docteur en droit mampianatra droit any amin'ny université marobe eto Madagasikara. Fa afaka andro nianatra taiza? Mampianatra inona? Io mahasagnagna anareo Toliara io. Raha fa sagnagna anao teneno ia nagniraky anao ataovy amin'ny commentaire ao anaovako vidéo anazy. Satria efa manakaikikaiky le olona tenenina mantsy le diplôme an'le olona anakiray de miditra sahady ianao. De aza mianatra ihany nareo. Mipetsopetsogna fahatany ny vavanareo afaka andro de avy teo valian'olona vao malaky magniraka olo. Enao bebe Hollande ino ty? E Peronier zao sagnara ino zao? Petraha soa koa enao tsy ho sahira. Tsy zakanao ny vavako ndray mandeha. Enao sa enao sagnagna magneky amboazin'olo, asa amboazin'olo zany. Olo fahatany sahala amin'ny afak'andro io, io no hataoko honorable, za tsy manao honorable an'io. Zay le izy ry vahoaka malagasy e. Efa niany fa nataoko ny fialantsiny de zay manao ahy valiako. Fa tsy olona nabaka sy anagn'ny afak'andro ty zany no hagnamerde olona eto. Mijaly ange ny fonctionnaire sy ny tompon'andraikitra ara-panjakana ao Mazaka anaovany azy. Nga enao mieritreritra afak'andro fa mbo période de crise zao. De minantsanantsana enao zany ho teneninao daholo ny olona anaovanao publication sy ny sisa. Ny capturé koa ataonao kely izy. Matoa mamaly anao de nataonao aho. Olo sagnagna ny tsy mamaly zany. Ampitahorinao zany olo sagnagna. Olo tsy nianatra. Olo bado. Enao sahala amin'io ve de hanaonao anah? Zay fa de Allahu Akbar. Misaotra ny Zagnahary sy ny razana antsika. Enga anie mba tsisy hamely ny daroka bomba anay anatin'le le ramadan sy ny karemy fa raha mbola misy manao de avy ndray aho. Fa de zay enga anie fa tsisy tsony fa faifay heky amy afak'andro zay fa afaky gn'olany zay afaky asagnanany io afaky mipentsimpentsiny io fa averin'ny mitombo. Ah zany calme zo vaovao. Mbola tsy miteny olona n'iza n'iza fa zay mamango anah zo vaovao. Ianao zay koa henoako fa le zalahy afak'andro ty Ampiasainy ange le fahefan'le le mpanina anaovany an'io e. De amizay hiady amin'olo koa ampi ampiadiny amin'ny mpanina koa zao iaho zao farany tadidizinareo moa zay. He namely ny mpanina Siteny ndray koa i Paolo. Tsy maintsy zay hiaviany io satria fa tsy mahasaky anahy sasy izy io zao. Fa navorako enao avao koa boka Toliara ango koa izy vaovao manao calme io. Ny fitahiny afak'andro ange i mpanakato Brianty hoe izy bailleur de fonds manao hanao financement vola be aty Madagascar nefa izy io ny mpianatra boka aty. Diplôme bac no nandesiny agny, bac tsy fantatro ino fa BEPC aloha fa sûr hoe nisy. Zay no nandehanany tagny Arabie Saoudite nianatra nianatra teny arabo. Sinitako ny be anabavitsika igny. Enao boka Toliara de tsy aron'ny anabavitsika igny, sinitako ny drala be ny azony tamin'io. Ah, zay zay tsika samy boka Toliara leroa ka mifanao ka manao an'izao koa i. Mila arovy nama io, mba arovinareo koa zany mpanina Siteny fa izy zalahy io anie te ho mpanina. Ny afaka andro fa raha tsy nafahako amizao ny setoaniny sy devoliny, io Siteny io havadiky ny opanina Siteny io. Sahala amin'ny namadihany an'i Fidèle Razarapiera satria izy mieritreritra hoe hisy olon'i Ravalomanana amin'ny tim ao. Ahoana ny hanomezan'olona anao enao ratsy fagnahy io? Raha mba olona tsara fanahy ianao mitovy aminay ireto dia omen'olona fatokisana fa ianao ratsy fanahy afaka andro. Afaka tsara ny setoaninao zany. Zay. Miala tsiny moa fa miala tsiny amintsika docteur rehetra samy mpampianatra fa nampidiniko kely ny niveau. Nidina niveau BEPC aho zany satria BEPC no mifanandrina amiko. De samy mahay miteny arabo, de samy musulman, de izy midaroka bomba namany musul frère musulman anatin'ny ramadan sy ny karemy de valiako. Satria ny iranianina tsy maintsy mamaly na de tsy ho resiko izy zany, tsy maintsy mamaly ny iranianina satria darofany bomba anatina ramadan. Zay fa de mankasitraka antsika rehetra de samy tahin'Andriamanitra, samy tahin'i Allah Akbar, samy tahin'i Jehovah tompon'ny maro isika de mba mifankatiava de ka ka minafinafika amizay afaka andro manaonao fa publication anahy fa mbo manao fagnindroany eo anao mbo mbo maro be ny zavatra azo tenenina momba anao fa za zany malahelo an'le mponin'i Majunga nifidy anao, malahelo ny tim, malahelo ny Amin'ny maha samy musulman de tsy nataoko lava be le izy fa raha mbola mitady ianao de hiverenako amin'ny fomba ofisialy ianao, hiverenako amin'ny fomba ofisialy satria samy arabo lahy tsika roalahy samy musulman. Andraso aloha mba hiafaka andro eo moa zany, miala tsiny aminareo vahoaka fa misy soratry musulman sahala amizao va ny lahy io, io io afaka andro io, io misy an'io va ny lahy? Hein, ny any version coranique misoratra eto, zay no mampamaly anahy io. Satria manoloana perse aho zany, manoloana musulman fa hmm? Io, io, io afaka hainao tsara mamaky an'io angamba io. Ao. Fa tsy ianao mihitsy ny musulman talohako. Fa zay. Fitsidinareo ny olona anaovanareo an'io. Eh, aiky aho teo fa namadiko ny tena handeha mbola niverina indray. Satria mampalahelo loatra ny toetrana samy samy sahala amin'io de ah. Ka. Na récent ny doctorat-ko manaova anao ry raha manasao migo. Tadiaviko ny momba anao nge. Fa afaka andro tsy mana doctorat. Eh, firy moa zany manana Iza nanao tena? Savao leroa, anontanio ny mpampianatra. Raha fa tsy afaka ENAM na dia zavatra ataonao, anontanio ny mpampianatra. Hoe iza ny farany mahay tany amin'ny ENAM? Iza ny farany nahay tany amin'ny université ny Fianarantsoa? Ry manantena soa. Iza? Mbo jereko koa ny momba anao. Aza manao compte fake fotsiny. Enao mihitsy ny sagnagna. Iaho ka niteny anao sagnagna fa lafa miditra ho sagnagna anao de anao ny sagnagna. Iafak'andro niteneniko rehefa miditra anao manantena soa de rambeso le izy f'enao tsy manana doctorat enao. Na vao resany ahy recherche zany mbola hanao HDR aho na na récent na inona zay. Fierté-ko zany c'est ma fierté. Ao vao de jereko aloha rehefa tapitra ty fa lasa miverina indray mandeha moa zany ty manantena soa. Ho savaiko hatra taiza ny nianaran'lah de ny ahy savao eny amin'ny université ny Fianarantsoa ny notiko eh de savao koa ny notiko teny amin'ny ENAM de savao ny notiko nanaovana nanaovako le doctorat de ananako vidéo le nanaovako thèse de alefako aminao raha fa ianao tadiavinao fo mbola savasavako anao manantena somigo fa raha fa ianao rarao ny tsibokonao afak'andro tsy hita hanao publication mahakasika anah rarao fotsiny de mijanona koa fa tsisy boky sahala amin'io no irahinareo fa mba olo intellectuel. Nampalahelo anah namitany ny mpanakanto Brian artiste Briante zay hoe izy ny bailleur lasany agny aby vola be ny Briante. Hiala fasy fotsiny meo an'izao de mitombo an'izao ny vola fa bailleur. Mampalahelo zany. Mampalahelo ahy za gestionnaire de risque catastrophe no nanodikodinany afak'andro ny vola ny vary homena ny traboina tany Majunga. Ahoana moa tsy hamelezako azy? Mampalahelo ahy ny famelezana ny Fidèle Razarapiera. Ahoana moa tsy hamelezako azy? Mampalahelo ahy ny famelezana ny Hanitra. Ahoana moa tsy hamelezako azy? Mpanao foana, manaova foana ialahy ry afak'andro.